voadidin'ny lalam-panorenana ivoraram-potoana manomboka ny atalata voalohan'ny volana mai ny parlemanta. Fivoriana izay heverin'ny mpanao politika raharin' Irina Jacques Aimé fa hanandanja politika lehibe indrindra eo anivon'ny antenimiera-pirenena tao aoriany hetsika fitsipahana ny lalam-pifidianana no tarihin'ny depute Mapary Tim MMM ary tsy miankina. Tsy vory tokoa amin'ny talata voalohan'ny volana mai ny solombavam-bahoaka asika izay nisarahan'zareo tao a de sana teo ohatra milaza hoe ady sy ny famahatantely satria ny akilany voalaza fa nameno valisy teny amin'ny pomme d'or. Ny akilany miteny fa izay a de miaro lalam-pifidianana sy miangatra ekeny rehetra hahombiazana amin'ny fifidianana ho avy. Hivory zany zareo ny rarisika de mba sy hamoaka di adidy ny fisarana avy momba ny lalam-panorenana ka hamoana ny antenimiera pirenena sanatria fa mba irisika kosa hoe miverina miara mivoronareo a de manisy indray mandeha ny lalam-pifidianana izay nampifanolana de antena isika zany a fahiavana zareo araka ny antso efa natao ny filoham-pireny filohan'ny antenimiera pirenena ihany ko hoe ifampidinika ato anatin'ny tranotsika. Andrasana araka izany raha ivoaka mialoha amin'ny fivoriana ara-potoana ny antenimiera-pirenena na tsy ny fanapa-kevitry ny ACC satria miankina tanteraka amin'izay ny mety ho fizotry ny fivorian'ny parlemanta hanomboka ny voalohan'ny volana mai izao.